manangatry ny saina ampiombona anay eo amin'izay programa ilanao amin'ny antom-pisina indray amin'ity andro androany ity. Mitenena aminay Tompo, miaino anao zay amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Ndao tsika tia tanana mafy ho an'ny Tompo a, maniry anao a azo toerana. Misaotra tompoko. Alleluia. Misy fomba fiteny zay hoe ny azo tokana hono tsy mba hala ary zay tsy mikambana no adala. Matetika ny olona ny miaina ao anaty fisaratsarahana fa Andriamanitra manana programa hafa mihitsy ao anaty fiombonana hitahiny an'izao fiombonan'ny mpirahalahy kristianina eto Ambositra zao. Ary mino aho fa voatany fiangonana tsiray eto Ambositra ny sambatan'olona sy ny fiangonana indrindra ny mpanompon'Andriamanitra ihany koa zay mampiatrano an'izao fampianarana sy conférence izao. Zany Noely angamba fa avy hatrany tonga dia ameko amin'ny pasteur Jao somary ataontsika amin'ny endrika fanontaniana sy valiny ny fampianarantsika androany. Ary mavesatra mihitsy ny foko ho an'ny mpiandraikitra sy ny mpanompon'Andriamanitra amin'izao andro faran'izao ao anatin'izao fotoana ifampizarantsika androan'izao. Mino aho fa fotoana spesial androany ary tsy verimaina ny nahatongavany tsiray avy teto fa ndre zay tena avy amin'Andriamanitra tsika ho voninahitry ny anarany. Amen. Ndao tsika ary mbola hanao vavaka anankiray ahatonga antsika afaka hiaino an'Andriamanitra ary ahatonga antsika afaka andray izay avy amin'Andriamanitra. Raha ny fiaonantsika farany tamin'ny taona 424 240 taona lasa zay dia zavatra maro be no nitranga nandritran'izay fepotona mety hoe tsy niaonantsika izay. Ary tao anatin'izay fepotona izay no namanginy Jesosy ny mpanompony, namangin'Andriamanitra ny hiraka sy ny mission ny amina fijery fomba fiatrehana toe-piainana tena hifanitsy amin'izay ilàn'Andriamanitra. Anisan'ny zavatra nytenenin Jesosy dia hivavaka tsika. Zavatra nytenenin Jesosy toy izy hoe ny fanahin'ny fahamarinana ozy izy izay manambara ahy. Ny atao hoe fanambarana zany na ny atao hoe révélation dia izay manondro an Jesosy. Raha vao tsy manondro an Jesosy zany le révélation dia tsy révélation fiantsoanan'izay fa lahateny. Ary nefa ny firesahanao momba an Jesosy amin'ny mahafiainana azy no ahatonga ny olona izay mandresy miaino andray fiainana. Raha vao tsy Jesosy ny toriana tsy misy fiainana zany ao. Mety misy orakoraka, mety misy fahirezana, mety mahery ny olona fa raha vao tsy torian Jesosy tsy misy fiainana. Dao tsika angataka mba hisokatra ho amin'izany fitarihan'Andriamanitra zany ny any anatintsika. Satria mety misy zavatra mety efa nahazatra antsika 10 taonany nefa rehefa hiverenantsika amin'izay lazainy Jesosy dia ho hitantsika eo fa mila hintsy araka ny voalazan'ny Paoly apôstôly hoe ho fanitsiana izay diso. Ao anatin'ny fanekentsika iombona amin'Andriamanitra no afaka hanekentsika ho ahintsin'Andriamanitra. Ary rehefa hintsy dia mahitsy. Fa raha vao diso ny message dia diso ny fanantenana voaray, diso ny finoana heverina, diso ny vokatry ny finoana ary ho diso lanitra izay diso fampianarana. Akaiky ny fiafaran'ny zavatra rehetra ny fiangonana sy ny pasteur isan'ny mpiara-miazakazaka. Fotoana anomanantsika ny fiainam-panahintsika tena hibanjina an Jesosy hiatrika ny mpampakatra. Ndao tsika nao vavaka anankiray hoe Tompo ampio mba ahaizako manokatra ny atao anatiko andray
zay avy aminao avy amin'izay nyteneninao. Ao afoarany taranao dia sokafo nyfonao dia miresamin'Andriamanitra manokana. Aoka tsy andalo foana izao conférence ny sokafo an-tompo eto amin'ny faritra ambositra sy manodidina. Isaoran'Andriamanitra fa isan'izay nitaony sy nitarihany tamin'ny alalan'ny fanahinao hanatrika eto. Tsy tonga hanatrika fetintsika fa tonga iombona amin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Tonga anao fandiny tena nyrao izy zavatra noheverina fa mety sy marina kanefa disoiny Jesosy ao amin'ny teniny. Nyrao izy zavatra mahazatra antsika nefa tsy mampahazo aina n'Andriamanitra, ary raha tsy voahintsy zany dia tsy ho azontsika ny fankasitrahan'Andriamanitra. Andriamanitra ray tsara Kristy avy Nazareta, rain' Jesosy Kristy tompo misaotra anao zay androany, ankasitrahany ny fitantananao sy ny fitondranao. Aoka ny fanahinao tena ameno anay sy hitarika anay, atonga anay ahay anokatra fo amiketaeta andray zay nambaranao sy zay nitsinao, atonga anay tsy ho diso fankasitrahana eo anatrehanao. Amin'ny anara maheran'i Jesosy Kristy velona masina sy manan-kery avy Nazareta, amen. Amin'ny anaran'i Jesosy amen. Tiaka mafitsika ho an'ny tompo sy mpanjaka amin'ny mpanjaka. Amen. Araka ny voalazan'ny pasteur Rodolphe fa dia ezaka hisolo tenantsika amin'ireo karazana fanontaniana. Ny fandarina irahantsika atao moa zany dia misy lohahevitra nomen'i Jesosy asaintsika resahana sy dinihana. Dia arak'izay fandaminana eo moa tsy maintsy mbola hisy ankoa fotoana ahafahantsika izay manatrika mametraka fanontaniana. Ny zavatra ho resahantsika dia momba ny hoe fiangonana mpiankohaka marina sy amin'ny fanahy. Averiko fiangonana mpiankohaka marina sy amin'ny fanahy. Ny mpampakatra rehefa ho avy dia hampakatra ny fofombadiny izy, ary io fofombadin' Jesosy io dia ny fiangonany. Manana ny fepetra sy ny condition, manana ny condition sy ny critère Jesosy rehefa mpiakatra ny fiangonany. Ny fiangonana tsy miakatra arak'izay fandresen-dahatry ny sainy sy ny fandresen-dahatry ny fony, fa ny fiangonana miakatra araka ny fepetra apetrak'ilay mpampakatra. Ny mpampakatra ny mametraka ny fepetra, mazava be zay, fa tsy ny ampiakarina. Jaona 4:17 dia mivaky toy izao anaran'i Jesosy ny 4:20. Jaona 4:23-24. Anaran'ny tompo fa avy ny andro sady tonga ankehitriny raha ny tena mpivavaka hivavaka amin'ray amin'ny fanahy sy ny fahamarinana, fa ny ray koa mitady mpivavaka aminy ho tahaka izany. Andriamanitra dia fanahy ary izay mivavaka aminy tsy maintsy mivavaka amin'ny fanahy sy ny fahamarinana. Ny dikateny malagasy moa dia hoe mpivavaka, fa ny dikateny fototra dia hoe mpiankohaka. Andriamanitra tsy mitady fiankohofana, fa Andriamanitra mitady mpiankohaka. Tsy ny zavatra ho ataontsika ny andrasan'Andriamanitra ho voahintsy, fa isika mihitsy ny tian'Andriamanitra ho tafajoro eo amin'izay tiany ahitana antsika. Eto zany tsika dia manintsy ny any anaty hifanaraka amin'izay nilazain'i Jesosy. Eto hozy izy Jesosy ny ray hozy izy mitady mpiankohaka aminy mba hiankohaka aminy amin'ny fanahy sy ny fahamarinana. Ny mpiankohaka amin'ny fanahy sy ny fahamarinana dia tsy hoe mitady an'Andriamanitra fotsiny, fa tadiavin'Andriamanitra. Ao anatin'izay mihitsy zany ny tonga dia hidirantsika hoe ohatry ny ahoana pasteur no endrika hisehoan'ilay mpiankohaka marina sy mpiankohaka amin'ny fanahy, mba hahatonga an'izay rehetra manaraka an'izao conférence izao na mivantana eto ambositra na izay manaraka any amin'ny réseaux sociaux hamantatra ny tenany hoe izy eo anatrehan'i Jesosy efa mpiankohaka marina ve izy sa mpiankohaka tsy marina. Zay pasteur ny fantanintsika voalohany dia avy eo miditra amin'ny fantaniana manaraka. Voalohany indrindra aloha dia tiako ny anerantsika tsirairay avy ao anatin'izao fahamarinana izao. Sarobidy ny fiankofana ao amin'ny tontolo ara-panahy. Ny fiankofana dia tsy tanteraka avy amin'ny zavatra eny ivelany ataon'ny olona heverin'ny sainy fa ampifaly an'Andriamanitra, fa mianga avy ao anaty fiombonana lalina amin'Andriamanitra.
fandresen-dahatra lalina ny amin'Andriamanitra ny amin'ny fahalalana tsara izay iankohofana dia Andriamanitra, ny sitrapony, ny fahamarinany, ny maha izy azy, ilay toerana ametrahantsika azy eo amin'ny fiainantsika ho ilay tokana manam-pahefana ny amin'ny momba antsika iray manontolo, maneho fa tsinitsinina ny fiainantsika raha tsy eo ny fisiny. Raha miteny Jesosy mahakasika momba ny hoe pekoaka marina amin'ny fanahy sy ny fahamarinana, dia misy zavatra tiany Jesosy ho ampidirina ao anatin'izay fiankofana izay. Ny zavatra mampalahelo ry havana dia zavatra kely ohatran'ny hoe familin-dalana kely fotsiny no entiny devoly ao anatina fampianarana, tsy mahatanteraka ny fijoroan'ilay olona anankiray izay atao hoe zanak'Andriamanitra, amaly ny etaetan'Andriamanitra izay tadiaviny, afeno ny fepetra ny fiankofana marina eo. Voalohany, isika dia tsy nantsoan'Andriamanitra anangy azy ao anaty fiankofana, izany hoe fiankofana tambazana. Averiko foana ty fampianarana ity satria ao amin'ny Lioka 4, rehefa avy vita batisa Jesosy taorian'ny batisa dia nentin'ny devoly izy ho alay mpanahy any anefitra. Ary rehefa tonga tany anefitra Jesosy dia tonga ny devoly, tonga dia miantsolo menoatra hoentiko any amin'le nitariana azy sy hoentiny eny amin'ny toerana avo, noentiny teny amin'ny toerana avo, dia napahitany an'izao tontolo izao sy ny fanjakany. Dia hozy izy Satana, omeko anao zao rehetra ao mba avakeo kely zay pasteur zafady. Matio 4:1-5 naran'i Jesosy ary ny devoly dia nitondran'i Jesosy indray nakany tendrombohitra avo dia avo, ka naneho azy ny fanjakana rehetra amin'izao tontolo izao mba mivonany. Dia nanao taminy hoe zao rehetra izao dia omeko anao raha iankohako eto anatrehako ianao. Amen. Fiankofana tambazana. Iza nanao ny fiankofana tambazana io? Devoly. Hozy izy, raha ikohako eto anatrehako ianao dia omeko anao zao rehetra izao. Mafantatrareo ve fa ny tompony zavatra rehetra no alain'ny devoly fanahy tambazany amin'ny zavatra rehetra izay azy ao anaty fiankofana. Ny tontolo ara-panahy tsy mila ny zavatra rehetra, fa raha tsy tonga nofo Jesosy dia tsy nalain'ny fanahy iakohaka eo anatrehany tambazany amin'ny zavatra rehetra izay tsy azy, fa natolotra Adama azy any Satana rehefa voafitaky Adama ka nandahan'Andriamanitra tamin'ny finanana ny azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy. Io takalo avy ao anaty tsy fankatoavany io no nananany devoly ny fahefana izay any Adama, nomen'Andriamanitra ny Adama fa natolotra Adama any Satana. Dia tiako fantatsika zao fahamarinana izao, mety mametra-panontaniana ianao hoe maninony Jesosy, Andriamanitra tonga nofo, zanak'Andriamanitra, no nanam-pahefany Satana hitondra azy any amin'ny toerana avo, ampahita azy ny fanjakana sy ny fahefana misy eto amin'izao tontolo izao. Ny endriky ny fanetretenina nan'Andriamanitra manaiky fahefana, ny fahefan'Andriamanitra izay tao amin'ny Adama, nananany devoly nandritra n'io fotoana izay namitany any Adama io, an'Andriamanitra ny fahefana io fa tsy any devoly. Fahefana mifeny zavatra rehetra, fahefana manapaka ny zavatra rehetra. Fa rehefa nomen'Andriamanitra any Adama ilay izy hoe aoka izy anjaka, fa tsy napiditra ny tenany Andriamanitra, dia zao nrombahany devoly ilay fahefana tamin'ny fitaka, lasa ny fitahany Adama dia nanolotra n'ilay fahefana, dia ilay fanapahan'Andriamanitra very tany amin'ny devoly natonga ny Jesosy rehefa tonga nofo, lasa naseho tamin'ny endriky ny fanetretena ho mpamonjy ny olona hitondra ny fahotany. Dia inona nanany Satana fahefana hitondra azy eo amin'ny toerany alay-panahy. Dia rehefa naka fanahy izy, dia zao ny zavatra nataony,
meko anao ndray reto zavatra eto, meko anao reto fifanatolotra fa zavatra anankiray ny angatahako aminao, mikofy atao anatrehako. Ny fiankofana ry havana tena sarobidy ny fiankofana ao amin'ny tontolo ara-panahy, ary ny vanginy Jesosy a hitety an'izao tontolo zao fampianarana zao dia fampianarana hitetezako an'izao tontolo zao ho anam-panompon'Andriamanitra, ho anam-piandraikitra zanak'Andriamanitra. Ry olombelona saro-piaro ny fiankofanao Andriamanitra, saro-piaro ny fiankofanao Andriamanitra, mba ho amin'Andriamanitra ny fiankofan'ny olona fa tsy amin'ny zavatra hafa. Satria Satana rehefa tonga niona tamin'i Jesosy taorian'ny batisa, rehefa nakafana azy dia nitady ny fiankofana izy. Raha iakoky eto anatrehako anao dia omeko anao zao rehetra zao, dia jerenao reo ny zavatra mitranga. Amin'io ny tompony zavatra rehetra ihany no anambazany ny zavatra ananany. Io tsy tonga saina fa le tompony zavatra rehetra naka niendriky ny nofo ane, mialika fahefana zay nomeny any Adama, fahefana nomeny io Jesosy any Adama ihany no akany devoly fana azy. Fananginy Jesosy tao anaty fanetretena tanteraka, prudent be izy tao anatin'ilay izy. Ny antony dia tsotra, satria manatanjona izy ny aminahatongavany mba ahatonga ny famonjena sy ny fiankofan'ny olona rehetra ho amin'Andriamanitra irery. Dia ny teny izy eo anatin'io, Jehovah Andriamanitra rery ihany ny ankofanao. Zavatra mazava be ny valitenin'i Jesosy tao ambadika ilay teny nakany devoly fanahy azy. Dia ndao enoy amin'izay ty fahamarinany ty. Mitovy mihitsy nataony devoly tamin'ny Eva sy Adama. Raha hohaninao ty voankazo ty dia tsy ho faty zany ianao. Efa amin'io fotoana io Adama sy Eva efa miforon'Andriamanitra tsy ho faty, zavatra efa ananany ihany no nanambazany azy. Ka rehefa variana ianao tsy mahalala ny fahamarinan'izay zavatra efa nataon'Andriamanitra ao anatinao, dia tonga mipaka fanahy manangy sy mitady izay fomba amiliana lalana ny fifantohanao, tsy ao anatin'izay fahamarinana efa iainanao, ny amin'ny fahavarim-bariananao amiliana lalana ny fifantohanao, iodina sy ala amin'Andriamanitra. Ohatr'izay koa nataony tamin'i Jesosy, zavatra efa an' Jesosy ihany nanambazany azy, fa tsy tratry Jesosy fa tratry Adama. Inona ny zavatra tian'Andriamanitra ho lazaina? Mila miambina isika fa ny tena fiankofana marina dia fiankofana mametraka ny lanjan'ny fisian'Andriamanitra sy ny fahalalana azy ary ny fanatrehany ho ambony sy mihoatra lavitra noho ny zavatra rehetra. Amin'izao ny faran'izao misy fampianaran'ny diso be dia be. Dia raha ho Andriamanitra, fa rehefa deranao Andriamanitra ka mandihy ianao ka tsemoka dia sitraniny ianao, tahiny ianao, omeny ianao zay zavatra iriny fonao. Fampianarana manetsika ny olona andray fahita-pity avy amin'Andriamanitra ao ambadiky ny fiankohofany sy fiderany an'Andriamanitra. Eno tsara, manaraka tsara sika. Io prinsipy io, prinsipy an'i Lucifer, le nitondrany an'i Jesosy fiankohofana tambazana. Normalement, Andriamanitra tsy mila tambazana ianao hidera azy, fa ny foronino azy aloha ianao vao nataony ho amin'ny fiderana azy. Communion aloha, appartenance an'Andriamanitra aloha ianao vao nataony hidera azy. Isaia nampitondrany an'izany, zao oloko ny foroniko ho ahy izao no anambara fiderana. Ny fiankofana sy fiderana tsy natao zay le fampianaran-diso, misy zavatra rectifiean'Andriamanitra, ahitsin'Andriamanitra ketry fotsiny. So lasa ilay fiderana tambazana sy fiankofana tambazana ny fianarana hijoronao eo am-panompona, fa tsy an'Andriamanitra. Ny communion tsy tanteraka, tsy feno ny fiombonanao aminy,
fa te hampiasa azy fotsiny anao mba hamaly anao am'izay zavatra irianao. Dia manokatra ny sainao le fampianarana hoe faly Andriamanitra ao anaty fiderana, mipetraka eo ambony seza fiandrian'Andriamanitra ao anaty fiderana, fa raha voaderaina Andriamanitra dia tsy azo sakanana ny vokatra, ny fahagagahana, ny fanafahana. Tsy mila tairinao anaty fiderana sy fiankofan'Andriamanitra vao anao ny asany. Fa isika manome voninahitra azy satria izany no antony namoronany antsika ho azy aloha vao hidera azy. Tsy marety ao n'Andriamanitra. Asonareo ve ty famarinany ty? Ino tsara be? Ny fiakofana tambazana dia fiakofana misy takalo. Dia raha mampianatra azy zany zao hoe ataontsika hideran'Andriamanitra. Fa raha vao mandeha anao ka tsemboka dia Andriamanitra anao fakagana aminao, mety hitranga ihany le izy. Fa mitranga tsy ao anaty fakasitrahana satria misy finoana miasa ao anatin'le izy dia hamarin'Andriamanitra le finoana. Fa le fakasitrahan'Andriamanitra tsy voatery ho eo amin'ny fotoana amaliny satria tsy nomenao voninahitra izy. Ny fanomezam-boninahitra an'Andriamanitra dia miorina amin'ny toe-po manamasina azy. Mafantatrareo ve fa amin'ny nomery 20 niteny tamin'i Mosesy Andriamanitra, teneno ny vatolampy. Tezitra sorena tamin'ny zanak'Israely izy mikapoha amin'ny vatolampy. Dia ozy izy Andriamanitra, tsy nanamasina teo anatrian'ny Israely ianao dia mitsahatra ny misy ao anao, nefa ny rano mivoaka ihany. Mirakla nitranga fa ny fakasitrahana absent. Tiako ho fantatry ny fiangonana fa ny fakasitrahan'Andriamanitra aloha no antony fanompotsika fa tsy ny fanehoan'Andriamanitra ny tanany, tsy fahavalon'ny fampiasan'Andriamanitra. Satria mandrak'androany dia mbola instrument eo am-pelantaran'Andriamanitra, disponible miracle à tout moment, satria Andriamanitra mahagaga ny Andriamanitra. Ataovy amen. Fa tsy mampianatra ny olona hitodika amin'ny fahaiza-manaony, fa ny rana androany ampiombona ny olona aminy. Communion tadiavin'Andriamanitra, communion tadiavin'Andriamanitra, fiombonana aminy. Aza vela ho vahaolana avy ivelany. Ny amin'ny fisehoany no mampiazakazaka antsika, fa mety ho Mosesy valintsika fa tsy ohatsony ny fakasitrahany. Tsy nanome voninahitra ianao izy, tsy nanamasina ianao. Ka i Andriamanitra liana kokoa amin'izay manamasina azy sy manome voninahitra azy. Rehefa ao anatinao fiombonana amin'Andriamanitra, mandiny teny ianao melohan'ny fotoana ekaranao ety ambony ety. Manam-potoana ianao iombonana amin'Andriamanitra kokoa amin'ny lohalika any amin'izay kolisy kely, any amin'ilay tontolo any amin'ny rirany kely andolenao anatreny. Satria ny fiankofanao tsy fiankofana tambazana, tsy Andriamanitra tambazana ao amin'ny dia, amin'ny fifaliana, amin'ny fiankofana, fa fompololotra ao anaty fiombonana. Tsy manaiky raha tsy manome voninahitra n'Andriamanitra. Mametra-panontaniana aminareo efa nampoiziny Paoly sy Silasy eo amin'ny asany apôstôly toko 2:25 ny zavatra hitranga taoriany mivavaka sy ny fiderana nataony, ny fiankofana sy ny fiderana nataony. Tsy nampoiziny aitseo fampianarana, tsy hoe rehefa nidera zareo dia tsy hoe rehefa hagagana, fa le fony mihitsiny naneo sakrifisy na fisoroana mpiderana. Zavatra tsy tokony hampitsika nampidera azy, zavatra tsy tokony hafinaritra ny toerana nisy azy, mbola nanomezany voninahitra n'Andriamanitra. Noho izany Paoly sy Silasy ilay karazan'olona miondrika ao anatina obstacle, fa olona mananantoka ao am-pony vokatry ny communion sy fiombonany amin'Andriamanitra, na tonga azy nanandra-tanana fa na misy fonja na tsisy fonja. Halleluja! Tsy nampoizy ny zavatra hitranga, fosisy Andriamanitra ny fony no valian'Andriamanitra. Zay ny atao mpiakohaka marina. Mpiakohaka marina mahita ny fahalebiazan'Andriamanitra ao anaty aizina, mahita ny voninahitr'Andriamanitra ao anaty sakana, manome voninahitra n'Andriamanitra ao anaty olana. Olona vita fihavanana amin'Andriamanitra,
manana ny fiadanan'Andriamanitra velona ao aminy miatrika fahasarotana. Zany mipekuoka marina, satria mipekuoka marina manomelany zany communion na fiombonana aloha vao manifestation na niatsika Andriamanitra. Ny alalan'Andriamanitra atsika tsy ny fampiasany atsika, fa ny alalan'Andriamanitra atsika dia ny fiombona atsika aminy. Jereo Josafata fa nanomboka ny dery izy dia niady samisamisa tsy any amin'ny programa ampitodiana ny mpino na ny olona any amin'ilay vokatra hoe tendreo koa mialoha mipidera fa hitantsika eo zay atao amin'ny problème. Non, tsika tsy andevoziny valiny fa tsika olona niomana tao ambadiky ny vavaka sy fiombonana ary fifadikanina firaisana amin'Andriamanitra ny amin'ny fandrosotsika sy ny fananatsika antoka ny fanatrehany. Misy zavatra ivelan'ny kajinao fa hanotroran'Andriamanitra anao. Rehefa impeccable na mety ny fiombonanao, tsisy fahasarotana fidiran'Andriamanitra tsetra mikarakara ny momba anao. Halleluja! Tsika ne manompo Andriamanitra velona, mihevitra tsika ary raitsika. Ataovy azo antoka ma ao am-pony ny fisinao. Ataovy azo antoka ma ao am-pony ny fisinao. Mipekuoka marina, tsy samy mijangajanga zany. Mipekuoka marina mampisy fiatraikany eo amin'ny fiainany amin'ny fahatsapana ao anatin'ny fony sy ny fandraisan-dahany. Ny fisin'Andriamanitra mihoatra eo amin'ny fiainany tsisy pahita noho ny fiainany miaraka aman'olona. Mipekuoka marina manome lanja sy miconsidere ny fisin'Andriamanitra mihoatra noho ny réalité hatrehany. Mipekuoka marina tsy mahazo aina raha tsy miresaka amin'Andriamanitra, tsy mahazo aina raha tsy miombona amin'Andriamanitra. Mipekuoka marina manana fo tia mamela, tsy sorena, tsy mora tezitra. Mipekuoka marina tsy manana fomba fiainana maneho ny tenany fa tia maneho an'Andriamanitra. Mipekuoka marina natambazana na enjehana tsy miontsina. Jovavolombelona eto ary fantatry ny olona rehetrarehetra zany. Mbetsaka ny tambazana vola amina miliara amin'ny tsy fahamarinana. Fa isorako Andriamanitra fa tsy mamona no Andriamanitra fa Kristy. Tsy manatanjo ny sehoako ananganako empire eto ambonin'ny tany, fa ny ao anatin'ny foko ny rahana hitondra ny fanjakany. Ry fiangonana, tonga ny fotoana anairan'Andriamanitra antsika amin'ny fiankofana marina. Ty tapany voalohany ty tsy maintsy ataoko brief le izy satria noho ny amin'ny fotoana. Fa hiditra amin'ny tapany faharoa ny amin'ilay karazam-piankofana zay ametrahany pasteur Joe fanontaniana rehefa avy eo. Ary ty sujet faharoa ty sensible eo amin'ny fiangonana satria manohatra ny fampianarana tany amin'ny école biblika ny ainako hatramin'izay fa namanginy Jesosy mivantana le izy. Tena azavainy le izy nitomany teo ampianona azy latsaka ny ranomasoko. Dia ozy taminy meko toky ianao amerina ny fiangonana amin'ny fiankofana marina. Fa zao Jesosy oza raiko ty fahamarinany ty amin'ny fotoana zay anirahanao ka mpijorono ao eo anatrehan'ny fiangonanao. Isorako manokana ny lehilahin'Andriamanitra atao trano sady mpanompony ny président pasteur Nevson sy ny ekipany fiombonana ihany koa nanome an'izany opportunité zany. Makasitraka tompoko ny amin'ny fatokina fa izaran'izay teny zay raha sitraka reo indrindra rehefa avy eo. Mety ve pasteur? Misaotra indrindra tompony hoe tia tanina mafy be ao an'Andriamanitra. Alléluia.
valipanontany dia atsarytsika manomboka izao ny fiankofana tambazana, ny fiderana tambazana, ny fisaorana tambazana, ny fanaovana fanatitra tambazana, ny tambazana rehetra dia atsarina daholo, satria Andriamanitra tsy manaitra anao hanao zavatra mba hahazahoanao zavatra, fa Andriamanitra manaitra anao hibanjina azy, fa rehefa feno ny fotoanao amin'Andriamanitra aza ny maneho izay tiany aseho. Ny olana zany dia vokatry ny fiankofana mifantoka, le vokatra lasa hitoritsika le fiankofana tambazana. Tsy ny saina le vokatra le olona tamin'izany seho le vokatra, dia tsika teoriana indray no misikitra avy eo amin'le vokatra mba hiakoa ohatrany le olona dia disina teraka dia tsy mahita an'le izy. Efa impiritsika ny teratsefitra tem-pianarana fa tsy mavaly problème, satria tsy niatsembohanao ny tadiavin'i Jesosy, fa enao mihitsy mifantoka aminy, sy miaraka aminy ary miomana aminy. Isika pasteur zao manomboka androany raha sitrakareo araka izany tenin'i Jesosy zany dia tsy tokony hiteny intsontsika hoe dia raha Andriamanitra fa ao mihitsy izy ny foa dia rainao izy tsy zaka mahita fandizanao. Manamaivana tompony isika amin'izany. Andriamanitra tsy mahazaka fandizana indray zany Andriamanitra ao. Dia zareo amin'izay ilay izy le mpino tsy miala mitsangatsangana fa apresianao andia mba handray ny valimbavaka hoe dia mandia izy tena ataony amin'ny folo mantoky ianao ny leader tena ataony amin'ny folo mantoky io tsy mety miova vita fandizana fa legle tompy zao izay lasa ndray izy manohy ny fanaony rehefa avy eo dia sady tsy tafiona amin'ny Jesosy izy tsy voarain'i Jesosy le fandizana sy le atsembohana moa izy sika dia mbola ho adinina satria mampanaonao foana ny mpino. Ho antsika fitarika fikofana sy fiderana ihany koa zany dia misy karazana voambolana sy fomba fiteny tokony hiova avy amin'ny fandrenesantsika dia fahamarinana manitsy antsika. Tsy hoe andao hidera fa mietsika Andriamanitra anaty fiderana. Tsy izay, andao hidera fa mendrika ho deraina Andriamanitra. Manarak'izay tsy anjarantsika ny mampanantena izay hitranga ao aorian'ny fiderana. Aleo dia ho deraina anao izay tiany eo raha izy marina tokoa ny mahasolo fonao tsy jerijery fotsiny ianao izy fa aza sainsaina izay hoe sady mandiana ny vaha-problema, mandiana ny vaha-problema. Nata izany tolokiry zany hoe zany tsy manome voninahitran'Andriamanitra ka izany tolokiry zany hoe hoe vaha-problema vahainona problema inona hoe izy ke izany resantsika zany problema ny izany resantsika zany fa tsy Jesosy tany amin'ny farako hoe amin'ny anaran'i Jesosy halleloia. Ny anaran'i Jesosy tsy fipasohana daholo. Ny anaran'i Jesosy ivo ny fivoritsika, fototry ny zavatra rehetra, fahefana faratapony. Jesosy Kristy avy amin'ny Nazareta. Dikan'izay tsy tena antsika hoe ho an'izay marary tongera etseo mihitsy ny tananao fa io mihitsy tonga dia nasitrana ny tompo azy. Dia hitanareo ohatrany hoe metraka an'Andriamanitra antsika hoe Andriamanitra tsihitsihana tanana dia Andriamanitra zany faly vao manentsy ny tananao ianao. Ny fifalian'Andriamanitra ve ny fiovan'ny fonao. Fifalian'Andriamanitra ve le tanana marary iny efa sikapok'olona intsony, tsy hangalatra iny intsony, tsy hanitaka iny intsony, fa iny tanana iny efa sikatra rehefa avy eo anangany olona, anampy olona, hitantana ny olona ho any amin'ny mandrakizay, ampahery olona, ametra tanana marary dia ho sitrany re. Izany zao dia ho ampon'Andriamanitra fa tsy miketsiketsehana ny tananao. Dao tsy mivava ametraka ny fotsika sy ny fahafahantsika miditra amin'izay tenin'i Jesosy. Io zany tsy idirany hoe ka izy hoe nazatra pasteur na izay izay tonga eto azy dia tena spécialiste an'izany tamin'izany. Keo haitsika daholo amin'izay hoe rehefa nidely Josafata niady izy samizy ny vahoatendra polisinira. Zay mahatonga ny polisilasy vao nidera koa mamantonalina niady izy samizy daholo ny fikatona ny vavahady sy ny fatoran'ny terentsika ho zay. Nefa Josafata tamin'ny dera tsy ny saina izay ho ataon'Andriamanitra fa nitevitsiny hoe lehibe ianao dia miankina aminao zay dia izay ataonao eo fa miankina aminao zay. Toy izy ny mahatonga antsika anao fiankofana sy fiderana na tsy hanao ninona ary Andriamanitra mbola hiankoka sy dera azy foantsika satria nofinoany ho azy anambara
fiderana azy aoafantaranao dia sokafony tompony fona dia hoe tonatren'andriamanitra ny fahafahanao mandray an'izany teny fahamarinana teny omeny Jesosy anitsinao tena mba tsy hanaonao foana. Tsy tiany Jesosy sika hanao zavatra tambazana, tiany Jesosy sika hanao zavatra amin'ny fitiavana agape, tsy manantena valany fa na isy zavatra hitrany na tsisy niny hitrany dia fantatsika fa mendrika io dia rain'Andriamanitra ary mendrika ho aminy ny fiankofana ataontsika. Ray ny anaran'i Jesosy ny tena Nazareta ankasitrahana sy isaorana ianao ny fahafahany mandeha tena petraka ny ambava mpanomponao fa natao mpiankohaka amin'ny fahamarinana sy fanahy zay, tsy natao hiaina n'ilay fiankofana tambazana zay fampianaran-diso na mpidirany nosferana ka ny fanahinao Jesosy. Aoka ho foana ao anatinay tompo ny hanao zavatra tambazana amin'ny fanantenan-javatra azahoan-javatra, tsy natao hifantoka amina zavatra ho azo zay fa natao hifantoka aminao afaka manome zavatra rehetra amin'ny fotoananao fa tsy fanerenay avy amin'ny zavatra tataonay. Tsarovany pasteur rehetra izay tonga eto amin'ny conférence androany ary tsarovy koa mpitarika fiankofana sy fiderana, tsarovy koa ny sambatan'olona sy nisy tokantrano izay manao ny fiankofana sy ny fiderana eo amin'izay misy azy mba tsy ho diso ny fiantefahan' izany sy ny fomba anaovanay izany satria mikatsaka ny fankasitrahanao zay. Tsy mivavanay mipenipenina manambara sy mahay teny fa mifonay tena maiky sy manaitra fa ianao no ifantohan'ny fiankofanay. Amin'ny anara mahery Jesosy Kristy masina sy manan-keraka Nazareta. Amen. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Nazareta. Amen. Zay ny tapa voalohany zay atao hoe approche ilay fomba fanatonanao an'Andriamanitra ao anaty fiankofana avy amin'ny fiombonanao amin'Andriamanitra. Ianao ilay tafiombona communion, ianao ilay tafiombona amin'Andriamanitra ny lasa manapahatsapana hoe tena Andriamanitra mendrika miambonahitra fa tsy za. Ao anaty fiombonana zany no teraka fa tsy ao anaty mokondoha. Rehefa manome fotoana ianao miresaka amin'Andriamanitra dia hitanao fa ny rehetra momba ny fiainanao dia avy aminy ary tsy avy amin'ny fahamendrehanao fa avy amin'ny fiaretana ny aretany Jesosy. Ny fahatsapanao ny fahasoavany dia hatonga anao mainka hanantona azy bebe koa hiavananao aminy mba ho feno ny fibebahanao satria ny fahamoram-panan'Andriamanitra dia nitaona antsika hibebana. Tandremo sao dia fahasoavana heverina fa agogo anotana amin'izay tiana fa Jesosy efa nividy ka rehefa voavidiny dia agogo amin'izay zavatra rehetra satria efa niantona teo amin'ny fijaliana ny tompo. Tandremo farany zao ny cible ny fiankofa amin'ny fiangonana ny devoly ary matoa isan'ny fakapanahan-telo nakany fanahy Kristy zany dia anisan'ny katsahany devoly mandaka androany ilay fiankofana izay asain'Andriamanitra atodika ao ho any aminy irery ihany. Raha vao teny zany tsika hoe ndao tsika hidera fa anetsika an'Andriamanitra hanao zavatra dia lasa miankohaka eo amin'ilay zavatra antenainy ny olona. Dia anao mety le hira ary anaran'i Jesosy, le hira anaran'i Jesosy ny fonoany amin'ilay zavatra fa tsy any Jesosy. Tsika zany tsy natao hiprovoke zavatra avy amin'ny zavatra ataontsika ho an'Andriamanitra fa isika natao hiaina ny voninahitra an'Andriamanitra menady na tsy hanao ninina azy Andriamanitra. Raha vao eo ianao mahafolaka an'izay ao anatin'ny fifandraisanao amin'Andriamanitra fakahita-po amin'Andriamanitra ao anatin'izay le hoe hitanareo hoe ohatran'ny hoe mpivady zany dia isaky ny mantana zany le lehilahy hoe inona mba hitiavanao ahy izao foana mba teny volanao dia mba ahoana keny eo am-pon'ilay lehilahy izy zany tsy tena tia fa mivolatra sy izy azo volako atao ho azy ka zany mahatonga azy miforitra sy tonga dia tahaka izany eto sanatria tsika fiangonana raha vao fanantenan-javatra no mahatonga antsika anatona an' Jesosy nefa Kristy ao anatinareo fanantenana ny voninahitra. Question faharoa pasteur, ohatry ny ahoana ilay karazana fitandremana
mba tsy ho diso mba tsy ho diso le Andriamanitra heverina fa hiankohofana nefa tsy Jesosy. Aveo ty fanontaniana, tsy zay fiheveratsika fa zay teneniny Jesosy. Dikan'izay afaka misotro fahavalo mampiditra fampianarana diso ampahadiso ny fiantefan'ny fiankohofana. Rehefa tsy azo ilay izy dia avirana. Misy zany tonga dia le mipôka amin'ny devoly. Fa zay tsy azo ilay fampiankofana any amin'ny devoly dia ataony miankohaka tsy amin'Andriamanitra fa lasa fandiso. Ary ilay tsy zavatra ngeza be fa zavatra kely. Izay fanontaniana izay pastora no etaeta mba hovaliana amin'ity conférence antsika indray mila fantatsika fiangonana aloha fa raha voadiso tsy tanteraka na presy tsara tena hoe eo amin'le tena ilan'Andriamanitra azy, ny fiantsonao an'Andriamanitra dia mivily lalana ny vavakao, na tsy voarain'Andriamanitra, na tsy voarain'Andriamanitra, na tsy ren'Andriamanitra, na tsy hitan'Andriamanitra mihitsy. Satria ny antony dia tsotra, tsy mila mahafantatra hoe ny Andriamanitra izay ivavahantsika dia Andriamanitra rainy Jesosy Kristy. Rasony hitondratsika eo anatin'ny fotoana fohy ny zavatra nitranga teo amin'ny fiainako. Indray maraina izay atao birao ako, sokafako ny birao dia hivavaka maraina, dia nanova ho fantanako tany amin'ny lanitra ny saotra an'Andriamanitra, niantso anao Jehovah Jireh, le mpamatsy mahagaga, ianao le Jehovah Tsidikeno, Jehovah Rafa, Jehovah Nissi, Jehovah Shalom, fiadanako. Ny anaran'Andriamanitra tamin'izay pololotra teo amin'ny vavako. Dia rehefa vita ny anaran'Andriamanitra, ny faranako amin'ny anaran'i Jesosy le izy, fa nisy feo voix audible miteny tamiko, tsy aty amiko ny vavakao ary tsy reko. Tena mipetraka devoly zany, fa izy zany devoly manakana ny fifantohako tsy ho amin'Andriamanitra zay atsoko zany. Nanoaka devoly amin'ny anaran'i Jesosy amiala, dia hozy izy raisy ny baibolinao, fampianatra anao dia mahatsiaro ny Jaona voalohany 2:7-20. Tsy zay zavatra nitovozonao ka renao fa nandresy lahatra avy amin'ny fampianaran'ny hafa. Tsy titra no mitondra fampianarana, tsy voninahitra no mitondra fampianarana, tsy toerana no mitondra fampianarana, tsy olona no mitondra fampianarana, ositra no mampianatra ny olona. Dia hozy Jesosy, ny ositra ao anatinao no mampianatra anao ny zavatra rehetra, fa tsy ampianarin'olona. Rehefa feno le communion dia manomboka afaka misarika anao lalan'Andriamanitra, amantatra ny eo am-pony amin'ny alalan'ny fanahy masina, anoro ny fiankofanao sy ny vavaka izay ataonao mba tsy hivily lalana ny amin'izay tsy tokony ho alehany na dia fandresen-dahatra ho am-ponao azy. Niantso an'izany anaran'izany satria taloha ny heverinao fa mety zany, fa tahorian'ny fionako tamin'i Jesosy manokana sy ty fampianarana ho zaraiko ity, dia horenao fa marina pasteur Rodolphe zany, asakasako nanohy amin'ny fahazarana, fa ny anahy tonga dia najanoko nanomboka hatreo vao nanomboka ny teny tamiko Andriamanitra hoe tsy ren'Andriamanitra. Raha miantso ny Jehovah Jireh ianao na Jehovah, atsangana ny tanora voninareo ianao n'ilay izy ho zaraiko izy. Andeha amin'ny ambaratonga tsara mihitsy tsika zao aloha, na zaza mpampianatra ajon'Andriamanitra eto androany mba hirakany, mety nanao fijona vavolombelona teo, fa fantaro ny zavatra rehetra. Aoka mba ho fahamarinana le teny aza tonga dia raisina aloha amarinao raha baiboly tsara, fa za ngataka ny fanamasina mba hisy fandresen-dahatra petrany ao anatinao sy esprit de discernement, fanahy mamantatra tsara mba hahafahanao mahalala ny tsy ambaritelo izay zavatra ho zaraiko eto androany ho voninahitra Andriamanitra. Tandremo so fiankofana diso Andriamanitra, antsoina ny fiankofanao. Ahoary Korintiana 2:7-7 hatramin'ny 9 azafady pasteur.
Korintianina 2:7 ny 17 ka hatramin'ny 15. Amin'ny anaran'i Jesosy, fa raha ny fanontona mitondra fahafatesana aza izay voasoratra teo amin'ny vato no nisy voninahitra, ka ny zanak'Israely tsy nahabanjina ny tavan'i Mosesy no ny voninahitra ny tavana izay nialevony. Tsy mainka nisy voninahitra ny fanontona mba ny fanahy dia fasifara. Fa raha nisy voninahitra ny fanontona mitondra ny fanameloana, maika hanatombo voninahitra ny fanontona mitondra ny fahamarinana. Voninahitra tsy mitovy ireo. Ny testamenta taloha asa fanontona mitondra fahafatesana satria soratra. Dia Jesosy niteny ny soratra mahafaty fa ny fanahy mahavelona. Misy fotoantsika indraindray mandinika soratra masina te andray fiainana avy eo amin'ny testamenta taloha. Dia mivaliany Jesosy zay ao amin'ny bokin'ny Jaona 5:5. Jaona 5:5 ny 9:7 ka hatramin'ny 9:7. Menantsika keliny izay teny izay zafady amin'ny anaran'i Jesosy. Diniareo soratra masina ary ataonareo fa ao aminy no ananareo fiainana izay ary reny tokoa no manambara. Kanefa tsy mety manampina ianareo ananareo fiainana. Rehefa tanteraka ny fahatongavan'i Jesosy, nanao fanekena vaovao Jesosy, tsy nitovy tamin'ny fanekena voalohany. Ny fanekena izay nentin'i Jesosy dia fanekena omban'ny fanahy mitondra fiainana. Ny fiainana tsy amin'ny fahaizantsika mandinika ny soratra masina izay voalazan'i Jesosy eto fa ny testamenta taloha. Manomboka hatrany amin'ny Genesis ka hatreo amin'ny Malaki ny soratra masina. Fa ozy Jesosy raha mahita révélation momba an'i Jesosy ao amin'ny soratra masina ianareo, dia manantona an' Jesosy nareo mba hanananareo fiainana. Ka ny fiainana tsy ao amin'ny soratra masina, tsy ao amin'ny testamenta taloha, fa ny fiainana ao amin'i Jesosy Kristy. Noho izany na ny révélation izay ambara fa fanambarana amin'izao andro faran'izao, dia fanambarana tokony hanondro sy ahitany fiangonana an' Jesosy. Fa rehefa manantona an' Jesosy ny olona dia mandray fiainana avy amin'Andriamanitra. Midika tsy mitovy ny fiainana nitondran'Andriamanitra ny mpino ny testamenta taloha sy ny testamenta vaovao. Raiso kely pasteur amin'ny Petera voalohany mahakasika momba ny fanirian'ireo mpaminany tany amin'ny testamenta taloha iaina ny fiainantsika teoriana efa nandray an' Jesosy. Nampahafantariny ny fanahin'i Kristy ireo ny fahamarinana ny teny izay voalaza nanondro ny amin'i Jesosy, fa izy ireo naniry ny aina ny fiainanao, ary androany izay misy ianao sy ny toerana nanendren'Andriamanitra anao manana an'i Kristy tsy tokony hieritreritra sy saina izay toerana nisy azy tany aloha intsony. Vakina amin'ny anaran'i Jesosy. Petera voalohany toko voalohany ny 9:10 ka hatramin'ny 12 anaran'i Jesosy. Ny amin'izany famonjena izany dia nitadiavan'ny mpaminany sy ny katsahan'ny fatratra dia ireo efa nanany fahasoavanareo. Eny no katsahany izay andro na izay toetry ny andro mitondro ny fanahy Kristy ao anatiny, raha nambarany raha teo ny fijalian'i Kristy sy ny voninahitra manaraka izany. Ary naseho tamin'ireo fa tsy ho azy fa ho anareo no nanomponiny amin'izany zavatra izany izay voalaza aminareo ankehitriny tamin'ny tenin'ireo nitondro ny filazazana taminareo amin'ny fanahy masina izay nirahana avy tany an-danitra ary izany zavatra izany dia tiany anjely hodiniana. Hitantsika eo anatin'io teny io fa ny mpaminany rehetra ny testamenta taloha izy Petera ny aniry ny aina sy ahitany izay zavatra nylazainy tsy fantany fa aloka. Ohatra mangataka kely raha lahy anankiray makaty zafady tiana pasteur tiana zafady makanesa ty mijoro eo akaiky ny ty jiro ty nese eto mohitan'olo eto iny zao mi eo se eo aloloha kely a eo mirirana hoe mirirana zao mitovy ihany zao tadidio a taratry ny hazavana izy dia ny alokany ndao tsika hijery azy eo amin'ny alokany. Rehefa jerenao izy eo amin'ny aloka dia tsy hitanao momba azy ray manontolo satria ny aloka tsy manome afa tsy loko anankiray maintimainty. Zany hoe ny aloka tsy hamantarana, tsy mahafeno fepetra hamantarana ny fahafenon'ny tompon'ilay aloka,
fa rehefa miseho izy dia hitantsika amin'izay ay reto loko reto tsy hita ao anaty aloka tony fotsy tsy hita hita izy hoe lehilahy pataloha ny mangamanga ny kiraro ny maintimainty satria efa niseho izy le tena izy hitantsika ny loko ny alavany momba azy fa le aloka tsy ahitantsika azy ny testamenta taloha aloko ny zavatra ho avy manondro an'i Kristy. Kristy rehefa tonga dia ao amin'ny Kristy ny fahafenona maneho ny fanekena vaovao ifandraisantsika amin'Andriamanitra sy hananantsika fiainana amin'ny alalany fananantsika ny fanahy masina rehefa nandray azy na namipetraka pastora. Dia zao nitondrahan'i Jesosy ialoha izy miantso an'izany hoe Jehovah Jireh zany dia no tsara le fampianarana dia fataro tsara le izy aloha vao mihinana ianao androany. Ho avy manko Jesosy ary ny fiavian'i Jesosy dia mila marina tsy mihaino anaty fahazarana. Za tena niaina lavitra atao anaty fahazarana mihoatra noho ianareo rehetra niaina sy niantso an'izany ianarana izany fa nitsiana teo mpivavahana tena feo le izy aza iverina hoe version any pasteur Rodolphe fa le izy non tsy version ako le izy fa nanitsiana le izy ozy izy Jesosy voalohany ato amin'ny soratra masina misy anarana ny tenenan'Andriamanitra ny tenany ny sehony tamin'ny mpanompo tany alohantsika rehetra. Ohatra rehefa miresaka izy hoe El Shaddai tamin'ny Abrahama amin'ny Genesis 7:12 dia miteny Andriamanitra aoka ianao andeha tsy misy tsiny eo anatrehako fa zany Jehovah tsy to. Raha zany Jakoba indray nisehony an'ilay izy eo amin'ny Genesis 5:13 ozy Andriamanitra miaingaho izy fa izahay miseho taminao zalay niseho taminao Andriamanitra no nanambarany anarany sy ny tenany. Rafa tamin'ny Moïse ozy izy eo amin'ny Exode 15:26 zany Jehovah zay manasitrana anao izy nanambarany tenany tamin'ny olona. Dia ozy izy misy izy ao nisehony tamin'ny tsirairay ireo misy eo fito ao zany izy niteny hoe zao ny anarako tamin'ireo olona zay nisehony. Dia enoy amin'izay misy koa ny anarana napetraky ny olona anonana azy tamin'izay nisehon'Andriamanitra tamin'ilay olona. Dia zao Adonai Jehovah tompo i Abrahama nametraka an'io Jehovah Nissi amin'ny Exodus 20:15 dia nanorina alitara Mosesy ka nanao ny anarany hoe Jehovah Nissi fanevako. Le Jehovah Nissi tsy anaran'Andriamanitra fa anaran'ny alitara zay natsangany Moïse. Dia misy izy ao Jehovah Jireh indray ao amin'ny Genesis 2:24 dia ndaso avakio tsara le teny eo ary ny anaran'izany tany zany dia nataony Abrahama hoe Jehovah Jireh dia izany ny anaovana mandraka ankehitriny ny hoe any atendrombohitra no isehon'i Jehovah. Andao ny tsika eritreritra reo fotsiny hatreo dia mila mihaino tsara ianao manaraka amin'izay aiza ny toeran'le correction ny ilaina mantsy dia correction itodiana any amin'le vérité. Ohatr'izao fiseho an'le izy na ny anarana zay nisehon'Andriamanitra tamin'ny olona ny tenenany tamin'ny olona mivantana na ny anarana zay nisehony nahitan'ny olona n'Andriamanitra ka nanonany azy dia tsisy feno reo fepetr'ireo fa tamin'ny ampahany avokoa. Jehovah Nissi zao anarana alitara fa tsy anaran'Andriamanitra. Jehovah Jireh vao mivakitsika teo ary ny anaran'izany tany zany dia nataony Abrahama hoe Jehovah Jireh. Anarana parcelle le izy ohatrany hoe ty tany ty zany zao ataoko hoe Jehovah Jireh ohatra fa tsy anaran'Andriamanitra le izy. Dia ianao iankoka iantso an'i Jehovah Jireh satria namatsy ondry Abrahama dia niraisitsika hoe namatsy ondry any Abrahama hosilany saringotra Andriamanitra hosolony Isaka dia neritreretiny tsika hoe satria zay le hitany Abrahama dia tonga dia raisitsika fotsiny hoe zay zany dikan'le Jehovah Jireh. Non, vakina tsara aloha soratra masina anarany tany le izy. Ohatra za retirete dia omeny fiangonana toerana anankiray ohatra dia mba ataoko hoe Jehovah fitsarako na hoe amin'ny teny latina hoe Yahweh me requies.
dia anao zany rehefa ivavaka ankalaza ny parcelle ny taniny Abrahama fotsiny hoe Jehovah Jireh anarany tany le izy fa tsy efa voasotra fa anarany tany le izy. Raha izay. Faharoa fisehoana amin'ny ampahany. Tolérentsika indray hoe mety hoe diso amin'ny interprétation fa mety hoe hafa ny tian'Andriamanitra lazaina fa tsy mandray rabaky teny tsy maninona raisiko ny fahadisoana fa hitintsika amin'ny deuxième degré. Nanseho Andriamanitra nyseho tamin'ny olona anankiray dia tsy feno ny fepetra nysehony tamin'ny olona io fa tamin'ny ampahany. Tsy nitovy ny sehony tamin'ny Abrahama, tsy nitovy ny sehony tamin'ny Mosesy, tsy nitovy ny sehony tamin'ny Gideona. Noho izany tsy mahafeno ny fepetra maha-Andriamanitra azy zany anaran'izany fa ampahany dikan'ny ampahany titre fa tsy anarana le izy. Titre ny sehony teo amin'ny altara ny Ancien Testament. Inona ny naterina teo amin'ny altara ny testamenta taloha apiko amin'izay le izy biby vonona ohatry ny ondry. Raha miantso izany Jehovah Nisy dia miankina amin'ny altaran'i Moïse izay ondry no ny vonona natao fanatitra teo. Zay ny Jehovah Nisy. Altara nandatsahana ranondry. Za tsy miaina amin'izany fa ny anahy ny altarako le teo amin'ny hazo fijaliana ten'Andriamanitra tonga nofo tsy tandindona fa le tena izy ny fantsika nandatsaka ny rano teo. Noho izany ny anarana anomen'Andriamanitra feno alalana anononana ny anaran'Andriamanitra dia anarana tokana ekena ny an-danitra ekena eto an-tany ekena ny ambany tany Jesosy Kristy avy any Nazareth. Raha miteny Jehovah Shalom tsisy ilako an'izany. An Gideona zany fa mbola tsy vita amin'ny famonjena. Altaran Gideona ondry ny nateriny teo. Gideona raha maniry ny atongavan'ny altaratsika fa tsy mbola tamin'ny androny zany. Naniry izy ny iaina izay iainantsika. Hozy Petera. Dia mahafantatra ve? Mahafantatra ny zavatra mitranga. Netsika misy miteny koa hoe tety amin'ny altara. Tsy altara zany eto. Tsisy ninina eto. Ny altaratsika azo fijaliana. Kristy no altaratsika. Nandraitsika misaina amin'ny fampianarana mahakasika momba ny ositra. Ny ositra tsy ampianarina ozy Jesosy fa ny ositra mampianatra atsika ao anatintsika ary velomin'Andriamanitra manazava ny saintsika sy ny fotsika ao anaty manambara sy manondro ny fahamarin'Andriamanitra sy ny fahafenony miasa eo amin'ny fiainantsika. Ny amin'izay sary-patarina tsy alalantsika n'Andriamanitra dia ny ositr'Andriamanitra ao anatintsika no mampafantatra antsika sy mitady-dalana antsika ny amin'izany. Ny ositra ao anatinao no ahafahany fanamasina miditra tsedra ahitanao izay hitan'Andriamanitra. Atonga ny mombanao ho fantsona azon'Andriamanitra ampitana an'izay zavatra tsy tao anarany eo. Feno sy ampy io anarany io. Io anarany io nomen'Andriamanitra antsika. Io anarany io le tena feno hery sy valian'Andriamanitra. Ary tsy misy afa-tsy amin'io anarany io sy ny ranolatsaka namonjen'Andriamanitra n'izao tontolo izao. Ndao mba hovakitsika kely ny zavatra anankiray mitranga. Mahakasika momba n'ilay anaran'Andriamanitra feny avy amin'ilay fanambarana momba ny fahafenony atao hoe fahatsaran'Andriamanitra miasa ao amin'ny anarany. Hojerentsika vetivety izay fahamarinana izay. Ao amin'ny Jaona toko 5:3-7 izay. Ya. Amin'ny anaran'i Jesosy, izaho dia avy amin'ny anarany raiko, nefa tsy raisinareo, ary misy hafa avy amin'ny anarany tenany dia ho raisinareo ihany izy. Resaka tamin'ny Jiosy Jesosy, za dia avy amin'ny anarany raiko. Noho izany ny anarany raiko dia ny anarako. Za.
zay ny anankiray voalohany. Ny anarany ray dia Jesosy Kristy. Faharoa ao amin'ny Jona 7:1-9. Anara Jesosy nasehoako tamin'ny olona izay nomenao ahy avy tamin'izao tontolo izao ny anaranao. Anao reny ka nomenao ahy mitandrema ny teninao. Amen. Jesosy nefa tsy nanonona anarana mihitsy Mateo, Marka, Lioka, Jaona. Jereo ny storiany. Fa isaky mampianatra mpianana ivavaka izy na miresaka rainay izay ny an-danitra. Donc ny relationao amin'Andriamanitra tsy mitovy tamin'ny Moïse. Moïse tsy maintsy nomena anarany satria ampahampisehoana ny sehoan'Andriamanitra taminy satria mbola tsy tonga Jesosy. Fa raha vao tonga Jesosy ny fahafenoana atao amin'ny Jesosy Kristy, tsy apahany fa ny fahafenoan'ny anarana anao aminy. Midika fa rehefa manonona ny anaran'i Jesosy ianao dia jereo amin'izay ao anatin'ny anaran'i Jesosy daholo, Jehovah Shalom, Jehovah Jireh, izy no ndrian'ny fiadana, Jehovah Shalom manie zany e. Izy no Andriamanitra mahery tsy to, Jehovah El Shaddai anie zany e. Izy ny mpamatsy satria avy ao amin'ny fiainana mbola azontsika tenenina koa Jehovah Jireh anie zany e. Raha miresaka sika mahakasika momban'i Jesosy ny fahafenoan'ny anarany araka izay nambarany Isaia mpaminany azy dia feno ary Jesosy tonga zany tonga amin'ny anarany raiko e. Nefa tsy raisinareo satria ny Jiosy te hanonona foana hoe Jehovah zao dia tonga Jesosy dia niteny misy zavatra tsy fantatrareo, ny fahatongavako ane hitondra ny anarany raiko e. Matoa izy tonga olona monjy ny olona. Profo anankiray faharoa asehon'ny tenin'Andriamanitra tamin'ny teo am-pivavahana izy no niteny hoe efa nasehon'i Jesosy ny olona rehetra amin'izao tontolo izao ny anarany. Nefa izy io anarana nasehony io ny anaran'i Jesosy Kristy io. Satria Jesosy tsy nanonona mihitsy nanampiana. Mba mangataka aminareo zay mahita ao anaty Baiboly hoe Jesosy niresaka tamin'ny mpianany dia nampianatra momba ny anarana. Ray ny fiantsoana ohatra amin'ny farany, rainay izay ny an-danitra, raiko sy rainareo. Satria tiany ianao anakaiky an'Andriamanitra ray amin'ny alalany. Ny antsonao azy hoe Abba Père na ray, fa tsy ny antsonao an'Andriamanitra amin'ny anarany. Zay no natonga an'Andriamanitra nanafina ny anarany rehefa tonga Jesosy. Satria ny sehoan'Andriamanitra tany aloha tsy anarana fa titra amin'ny ampahany zay ny sehoan'Andriamanitra amin'ny olona anankiray mbola miandry famonjena nefa nampiasainy. Tsy feno fepetra dia noy amin'izay. Maninona ny tsy feno ny fipetrany sehoan'Andriamanitra tamin'ny olona satria olona tsy tanteraka ny nampiasain'Andriamanitra tamin'izany. Fa rehefa tonga ny tanteraka tsy sombotsombony intsony. Le tena tanteraka sady feno na feno ny fepetra, sady tsy nanotany tsy nahalalaota, ny masina sady marina, olona nefa Andriamanitra. Jesosy no anarany. Rehefa tonga Jesosy afa-po Andriamanitra. Afa-po Andriamanitra. Tonga Moïse corrigé. Ny corrigeny Jesosy. Tsy mbola nisy profeta na nisy profeta zany. Fa rehefa tonga Jesosy nitsiny Mosesy. Tsy zany ny tokony ho izy fa tsy zany tany am-boalohany. Tsy sosobady daholo zay te hisotra. Bedy Mosesy. Tsy parfait zany. Tsy tanteraka ny fanompony Mosesy. Tonga koa Eli mandatsandatsakafo eran'ny tanàna. Mahafinaritra ery mahita azy mandatsakafo. Ataon'Andriamanitra ahoana moa fa miafy Andriamanitra satria olona tsy tanteraka no ampiasainy dia misy Andriamanitra mialoko ao ambanin'ny fahalemen'ny olona ampiasaina satria tsy misy afa-tsiny ny olona tanteraka amin'ny olona rehetra hitan'Andriamanitra eo. Nefa tsy mahafeno ny fepetra amin'ny fahatanterahany maha olombelona. Tsy afaka monjy Eli satria corrigé. Tonga Jakoba sy Jona hiditra ny Samaria. Zao tompo mandatsa ho afo kely fa tena manelingeliny reto olony reto. Dia ozy Jesosy taminy fa fananinany ao anatinareo ohatrany nataony Eli e. Corrigé Eli. Dia ozy Jesosy Andriamanitra amin'izay no niteny ao Mateo 7:15 sokatra ny lanitra tokam-bavaka ny tompo natsona amin'izay Eli sy Moïse. Dia ozy Andriamanitra tsy retsintsony no henoana, tsy atsotsony fa tiany zanako malalako zay sitrako indrindra. Izy no enoy. Hitady anisy sika, hitonantonana ho aizy sika, alitara inona ny mbola tadiavintsika. Raha diso fiantson'Andriamanitra ianao ka hitonantonana any amin'ny alitara tsy tanteraka nefa nisy mpantsina. Mametra fanontaniana amin'ny tena hoe afa-povy Andriamanitra na mivavaka ao na fiankofanao. Anisan'ny lalana ampety sy ampirindra fiankofana ny fijorotsika amin'ny fametrahana an'izao fahamarinana izao. Kristy fanatenantsika. Kristy fiainana ho antsika. Jesosy Kristy ampy ho antsika.
tsy ny fisehony tamin'ny ampahany fa ny fidinany amin'ny fahafenony. Tejerenareo amin'izay eno tsara. Tsy ny fisehony tany amin'ny hafa fa ny fahafenony tao amin'ny Kristy nandraisako azy ka nananganany ho zanany. Andao itiatanana mafeo azy. Halleluja, halleluja. Dia zao nananganana an' Jesosy tamin'ny maty ene, tsy satria zanak'Andriamanitra izy fa tamin'ny fanahy ny fahamasinana. Rehefa hitan'Andriamanitra fa le olona anankiray sady Andriamanitra atao hoe Jesosy, zay Andriamanitra azadino naka ny endriky ny nofo, le olona anankiray atao hoe Jesosy sady Andriamanitra nafeno fepetra ny fahamasinana, tsy nanota mihitsy izy nanome fahafapo ny fitsaran'Andriamanitra. Rehefa nita Andriamanitra ny tsara dia nita olona tanteraka, donc le tanteraka no nataony Mesia. Romanina toko voalohany ny 9:4, azafady kely raha malalako isany. Romanina toko voalohany 9:4. Ary naseho tamin'ny kery ho zanak'Andriamanitra araka ny fahamasinana tamin'ny fitsanganany tamin'ny maty, araka ny fanahiny fahamasinana tamin'ny fitsanganany tamin'ny maty dia Jesosy Kristy tompontsika. Io teny fanahy fahamasinana. Tsy nantsony hoe fanahy masina zany ny fanahy masina talohany io, fanahy Elia, fanahy tao Mosesy, fanahy n'Andriamanitra, fanahy tsisy fanahy masina zany tamin'izany. Fa voatonga Jesosy niova amin'izay ny fiantsonany fanahy, lasa misy fanampina anarana hoe masina, lasa iantsonan'Andriamanitra ny anarana hoe fanahy masina. Ny antony dia tsotra, feno fepetra tao amin'ny olona atao hoe Mesia anankiray, Jesosy avy any Nazareta no anarany. Ny fahamasinana feno tao aminy, ny fahatsarana feno tao aminy, ny fahamarinana feno tao aminy, ny fahamboniana tao aminy. Rehefa feno fepetra toy izy Andriamanitra, tsisy ninona azo atao fa amin'ny alalany no ndraisan'ny olona fahamasinana. Zay ny mahatonga azy, mahatonga anao tsy fantany raha tsy manana an Jesosy, satria tsy afaka anatona ny raitsika amin'ny anarantsika na manala ny anarany azy. Fa noho ny fisiny ao anatinao tamin'ny fandraisanao azy dia nidina ny fanahy masina mitoetra ao anatinao, ary le izy tsy double portion ohatrany tamin'ny andron'ny Elia fa en plénitude. Hitanareo amin'izay, isaky ny misy zavatra tia ny fahadisoana hoetsehana dia any amin'ny fampianarana ankitiany verina testameta taloha. Ny anjarandroa tao amin'ny Elia no ao amin'ny Elisa. Inona ny ilako anjarandroa? Za afaka mako amin'ny efitra ambonindriana miaina ao anaty fahafenony. Tsy ilaina tsony akoatra ny ao amin'ny fanahin'Andriamanitra manova amin'ny efitra ambonindriana dia miaina Saint-Esprit en plénitude, amin'ny fahafenona ny zanak'Andriamanitra. Raha Mosesy sy Elias nangarian'Andriamanitra nefa olona nampiasaina be satria tsy tanteraka. Za mila an Jesosy, mila an Jesosy ahy, satria izy rery na feno fepetra na afapo ny fitsaran'Andriamanitra dia normal be raha mijoro izy. Za lalana sy fahamarinana ary fiainana, tsy misy makany amin'ny ray afa-tsy amin'ny anarako, afa-tsy amin'ny alalako. Dia hoy izy tsy misy anarana eo amin'izay le omena dia ty ambany masoandro. Fa ny teny zany ny tenin'Andriamanitra kefa tsika tsy jere inona ny tonataona antsika ny Jehovah nisy alitara hafa any, satria Andriamanitra mihitsy nefa namotsitra na hatrany an-danitra aza ny fanahy masina ny irahana amin'ny anarany. Ore olona ny fanahy fahamarinana zay irahan'ny ray amin'ny anarako. Iza ny teny zany? Fanahy masina zany tany an-danitra. Rehefa niakatra Jesosy nanao fanatim-panorenana ny ekeno Mesia, satria madio tsy misy petina ny raha ny fahamasinana. Dia hozy izy ny ray amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta, ry fanahy masina midiny eny ambonin'ny tany. Zay vao nandeha ny fanahy masina irahan'ny ray amin'ny anarako ohatr'izay mihitsy le izy. Dia zay mahatonga ny tompony fanahy tsy afaka nampidinina raha mbola teto an-tany Jesosy, fa tsy maintsy miakatra aloha izy vao misolo azy, satria ny fandreseny le kopia ho ao anatinao. Dia hozy Paoly mila manahaka an Jesosy amin'izay tsika amin'ny fahafenony, mijery sy mibanjina an Jesosy, tompo sy mpanefy ny finoantsika. Halleluja! Fiangonana nampanantena zao izy. Zao ny fanantenako te hibitaka mihaino an'ity teniny ity.
ary ty no iraisantsika sy ombonantsika laza izy talohan'ny akarary aza malahelo ny fonareo mino an'Andriamanitra ary mino akoho mino ny ray ary mino akoho fa ho atran'ny raiko misy fitoerana maro raha tsy izany dia nilaza taminareo fandeha hiala eto aminareo amboatra fitoerana ho anareo ary hiverina indray akanareo any amiko efa kaiky ny fotoana hiverenany tsy tia ny fiangonana hivelalana amin'ny zavatra anganonganona tsy fahamarinana tamin'ny vidiny lafo loatra no nividian'ny antsika tamin'ny raha zay nalatsany aza velo zava-poana ny fitiavany sy ny famindrapony ary ny famoram-panahiny nanangana anao sy namonjy anao tamin'ny vidiny lafo ny ainy nomeny anao nahoana raha mba zay tianao atao lanitra volonao atsika fa atsika ny safidy dia ho izay tamin'i Jesosy inona ny mahafaly ianao dia ho faranako ilay izy zao miteneniny Rodolphe afaka miazakazaka ianao manao rally be dia be fa zao tady Dio raha mbola miainao natota miafiny ianao dia fisasarana tsy hatambalina zany ary tandremo fa be dia be mifampianaran-diso milaza fa rehefa nandray an'i Jesosy dia vita na mpanotana tsy mpanota fa no fahasoavana dia tafiditra zéro zany fampianarana zany fa tsy hero zany ao ny bokin'ny Apokalipsy Jesosy ny teny fiangonana no ndresahany ary tsy ho fafako amin'ny boky ny fiainana ozy izy ny anaran'izay maresy zany hoe misy goma zany mamafa ny anarana rehefa tsy mijoro ny olona ny fahasoavana miandry anao hiverina tsy hanameloko anao Jesosy tsy ny nataonao akory ratsy fa ny tsy fiatezanao iova hiaina amin'ny fahamasinany satria misy norma nilazain'ny Baiboly ahitana an'Andriamanitra roa ihany zay madio apo no ahita azy ary zay tsy manam-pahamasinana tsy ahita azy mianany fahamarinana mijoroa amin'ny fahatokina afaky ny asa Andriamanitra anova zavatra amin'ny fahatokina ao anatin'ny fo mijoro ho an'Andriamanitra velona Jesosy velona ny anaran'i Jesosy misaotra ny raitsika fa ny raina nometsika fahafahana meny ny zanany latokana mba tsy ho very zay rehetra mino azy fanana fiainana mandrakizay izy ny tompo ny finoana izy ny mpanefa ny finoana ao amin'ny havelomantsika ao amin'ny toerantsika izy nometsika voninahitra Jesosy mpanjaka ny mpanjaka Jesosy tompo ny tompo ho azy ny fiandrianana ny voninahitra fahalebiazana mendrika mandrakizay haleluya to dia ataontsika vavaka mety efa niaina tao anatin'izay mety no heverintsika fa fiankofana mahafaly an'Andriamanitra ohatra zany zao hoe nanomboka tamin'ny 2020 zao dia nisy teny zay nomeny Jesosy satria tao anatin'ny confinement nanomboka ny vangin'Andriamanitra ny asa fanompoana ary nanova zavatra be dia be Jesosy zay le hoe miara-miasa masoa zavatra rehetra rehefa nitsahatra ny asan'Andriamanitra nitsahatra ny fitoriana filazantsara kalamanjana nitsahatra ny famorina olona satria Covid-19 sika tamin'ireny fotoana ireny tsisy trano afaka ny sokafana dia nanomboka afaka nitokana ny mpanompon'Andriamanitra dia teo ny namangin'Andriamanitra azy dia nanomboka 2020 dia tsy nasiana Jesosy natao ntsony ny rally de miracle miaraka amin'ny Jesosy fa fitoriana filazantsara miaraka amin'ny fiombonana dia nisy teny zay nomeny Jesosy hoe Jesosy no ilainao ohatr'izay zao ohatrany hoe anaran'le anaran'le fitoriana filazantsara Jesosy no ilainao tsy hoe mivavaka sika hoe sotranao Jesosy ilainao tananao zay manokazonao zay ilainao Jesosy fa tsy hoe lasa zay netsonao azy Jesosy ilainao iraina ny anaranao vanginy olona mba ilanao tena Jesosy irery iary leo tsy hivavaka ametraka ny fotsika eo ampelantanan'i Jesosy satria zao tsara fa midikany hoe Jehovah Jireh dia ozy izy hoe any tendrombohitra Jehovah Jireh no mamaly dia ozy izy Jesosy rehefa niona tamin'ilay vehivavy Samaritana amin'ny jaonina 4 ozy izy hoe tsy any amin'ny tendrombohitra ozy izy na Jerosalema
no ivavahanareo amin'ny ray fa ny ray mitady amikoaka aminy mba hiakoaka aminy amin'ny fanahy sy ny fahamarinana tsy mampanino mety anatiny lavaka ianao na tsy toy ny olona afaka hamaly ianao ao Jesosy fa tsy hamaly ianao ao Jehovah Jireh satria Jehovah Jireh miandry anao hivoaka avy anaty lavaka makany antelo ianao zao sady efa anaty lavaka mbola tsy tafavoaka ny lavaka mivoaka ny lavaka mbola tsy tsy mitady tendrombohitra zay vao mahita ny Jehovah Jireh tsy toerana le izy fa raha mampahazo aina anao any tendrombohitra satria antsy dia misy olona mangina tsisa rezao dia ndeha andana mitokana fa le approche-tsika mihitsy hoe le any anatytsika mihitsy ny diso hoe Andriamanitra mamaly kokoa ny tendrombohitra any Jehovah Jireh mamaly kokoa satria ny tendrombohitra avo pastera ambonimbony kokoa dia kely ny distance entre ny toerana misy antsika sy ny lanitra hitanareo amin'izay hoe lasa mipoaka amina toerana dia zay ny tandremantsika le hoe tongava ty am-piangonana hafa mihitsy ny rehefa atao am-piangonana ianao miantso an'Andriamanitra fa maninona ny fitahantsika am-piangonana tsy trano no ifandraisan'ny olona ahitany an'Andriamanitra fa fony sokatra tsy midika indray zay hoe tsy antsendehany am-piangonana aza mafoy ny fiarahantsika miangona mizaha toetra mpino Andriamanitra raha mbola ao ny fanetretena tena hitatsy ngetaeta azy miala sy miainga any amin'izay tokatrano toerana misy ny confortnao mahazatra anao mba ho avy ianao hoeto a piara mivavaka satria tian'Andriamanitra ho hita piara mivavaka olona miombona akoatran'le fitokanam-bavaka manokana ao amin'ny mangingina fa tsy ao amin'ny toerana le izy dia zay koa tandremana be hoe makanisa ty amin'ny antara fa zay vavaka ataonao eto dia lasa mikoaka eto le olona le toerana lasantsika ty toerana misy karoty fa lasa tsy ao amin'ny Jesosy satria na ile toerana iny ary ianao kasokafanao ny fonao tsy voatery mankety anao fa eny Jesosy afaka mamaly anao akoatra ny mety misy direktiva betraka ny fanamasina hoe alohantsika tena nantony mihitsy amin'ny fanetretena mety direktiva izy fa tsy hoe le toerana hitanao zay mahatonga le zavatra diso lasa amin'ny toerana lasa ny amin'ny fomba hoe hafa mihitsy rehefa mialina tsisy jiro mivavaka dia misarokona drafitsy lasa mikoko amin'ny drafitsy indray zany ianao dia raha sendra maloto ny drafotsy fa dra mavokely io tena tsy miakatra mivavaka fa dra mavokely ny tao ainareo mahatonga anao mezy ty manoka fantatao amin'izay hoe aina izy tsy ao amina zavatra tsy ao amina fomba tsy ao amina toerana tsy ao amin'ny pastera hoe mila mivavaka ho anao avao mivala mivavaka ao tsy ianao pastera le iangofana Jesosy ny iangofana isika pastera manampy ny mpino zay efa mivavaka mba hanampitosika ny vavaka ataony fa tsy isika mametra hoe mahatonga anao tsy mivavaka ianao tsy manampinahy non mahatonga anao tsy mivavaka satria tsy manampina an' Jesosy le mpino fa tsy manampina anao ny fiankofantsika le havana sy ny fiangonana ny mpitantina sy pastera tompoandriamanitra malarisina amin'ny Kristy Jesosy dia tsy natao ho alefa any amin'ny zavatra hafa toerana hafa olona hafa na association na fikambanana na fiangonana tsy any fa ao amin'ny Jesosy aza natony tananataontsika hivavaka tompo veretana trenao zay satria mandreny fahamarinany tena rehefa filazanao hoe raha fantatrareo marina dia marina raha afaka nanao tsy mavety misy taony zay mandray fotsiny tsy misaina tsy miverina amin'izay teneninao fa leroy zay miantso anao Jehovah Jireh tamamaty tsy mamaty tendrombohitra rehefa ianao amin'iny Jesosy ny teny fa tsy ary tendrombohitra tsy amin'ny Jerosalema no ivavahanareo satria mifanjakan'Andriamanitra tsy ety tsy ery fa ao anatinareo hifonany aminao hoe karazana fahadisoana fisainana fahadisoana finoana fahadisoana fihevitra fahadisoana fampianarana zay noraisinay sy izay mety efa nozarainay ihany koa kanefa mahatonga ny vavaka sy ny fiankofanay tsy voarainao satria tsy makany aminao fa drandray lasa mivily eo amina toerana drandray lasa mivily ho any amina olona mivily any amina zavatra lasa mivily any amina fanatitra na fampona aoka mifona tena hiaiky amin'ny tolakanjo ty amerina ny fiankofanay ho aminao madiodio tsy mivilivily ary tsy manondro zavatra hafa fa manondro anao sy mijery anao mifantoka aminao sy manantena anao ary mino anao sotra ray mianaran'i Jesosy samio zay fandroana
ny conférence tapany voalohany zay dia namanginao ny fonay anitsinay zay diso mba tsy ho fampianarana no anafoanana ny tenin'Andriamanitra fa ny tenin'Andriamanitra ny manitsy ny fampianarana amin'ny anara-mahitsy Jesosy Kristy avy Nazareta. Farany farany dia tsy lava be farany ohatra tamin'ilay nylazay ny pasteur Jao teo Jesosy miteny ao amin'ny Jona 9:1 tamin'ilay vehivavy Samaritana hoy Jesosy tamin'ny raha vehivavy minoa fa avy ny andro ka tsy amin'ity tendrombohitra ity na ny Jerosalema azo ny ivavahanareo amin'indray. Dia raha jerevantsika ny Genesis 2:2-4 ny altaran'ny Abrahama natsangany le hoe anolorany an' Isaka ka nanomezan'Andriamanitra azy andrakony dia izy hoe ary anaran'izany tany zany dia nataony Abrahama hoe Jehovah Jireh dia izany no anaovana mandraka ankehitriny hoe any an-tendrombohitra no isehon'i Jehovah. Dia hitanareo tsy zany nanohatra ny Jehovah Jireh eto fa Jesosy. Raha i Abrahama manondro hoe any an-tendrombohitra no isehon'i Jehovah zay ny atao hoe Jehovah Jireh, Jesosy ny teny hoe tsy any amin'ireo tendrombohitra intsony fa mifanasy ny fahamarinana. Noho izany aza tezitra amiko raha zatra nampiasa Jehovah Jireh tezera amin'i Jesosy fa izy no nanitsy an'le izy mazava tsara ny zavatra nylazainy isika mila miova tsika mila miova satria tsika ne henon'Andriamanitra ny fisehoany vaovao manantsika an'ilay Andriamanitra rain' Jesosy Kristy. Halleluja. Afaka tsika ny miteny eto tsy maninona raha sendra tafateny ianao hoe Jehovah Andriamanitra rain' Jesosy Kristy tsy maninona zany fa rain' Jesosy Kristy. Confirmeo tsara tsy maretehaka ho an'ny tompo tsy maretehaka ho an'ny tompo ho an'ilay mitoetra miseza fiandrianana mandrakizay ny voninahitra mpanjaka ny mpanjaka sy tompony tompo Andriamanitra mahery tompony zao rehetra zao lay tompony fiainana lay hoavy lay ankehitriny lay mitoetra mandrakizay lay izy atretratr'izay ka ho mandrakizay Jesosy Kristy mpanjaka ny mpanjaka sy tompony tompo ho miseza fiandrianana lay Andriamanitra ray be voninahitra Jesosy Kristy mpanjaka ny fanan'Andriamanitra ao anatisika amin'ny fahafenona ho azy ny voninahitra sy ny dera mandrakizay. Amen dia amen. Ndao tsika tia taninao amin'ny tompo mankasitraka indrindra misaotra ny mpampiatrano amin'ity tapany maraina ity soan'ny fiombonana amin'ny ankapobeny mankasitraka tompoko lahy mankatelina tompoko vavy misaotra tompoko ndao tsika tia tanina ndraisantsika ny mpanompon'Andriamanitra. Alleluia. Dia sorantsika an'Andriamanitra izay fampianarana lehibe no raisitsika androany izay. Afaka mitehaka mafy ho an'i Jesosy venao. Jesosy ny nanomana izany ho antsika amin'izao mpanompon'Andriamanitra eto amin'ny tanànan'Ambositra. Mankasitraka ny tompo isika. Misaotra ndreto mpanompon'Andriamanitra ireto nanaiky ny